Mairy valambey folo minitra amin'ny valora alina amin'izao fotoana andaontsika anaraka avy hatrany tapany faharoa anomboantsika azy ny portrait. Ijon, mpanao asa tanana no arahintsika anatin'ity hazanam-pandarana portrait hoentiny Anja sy Pierre Dina ity amin'ity androany ity, mpanamboatra satroka sy kiraro ary poketra vita amin'ny rafia sy hoditra izy. Efa taonany maro no nanaovana izany asa izany. Nivarotra teny amin'ny sisiny no niandohany ary ao anatin'ity fanadihadiana ity no hitondrana amintsika misimisy kokoa ny antsipirian'ny fiainany. Momba ny resaka maroquinerie moa zany no tena ataonay ary zavatra ataonay dia zavatra vita amin'ny hoditra fa manao azo mitenika izay hoe manao mariage de matière zay mampivady ny rafia sy ny hoditra zany, zay ny tena asanay zany zao. Santionany amin'ireo asa tanana Ijon sy ny ekipany aseho amintsika ireto. Poketra, kiraro ary satroka vita amin'ny rafia sy hoditra no ataony. Manana ity atelier kely ity izy ireo ahafahana manao ny asa. Mahavita fitopolo isa ka hatramin'ny 100 isa eo ny ekipany Ijon isan'andro. Raha ny fitantarany dia nandalo sedra maro izy vao tonga amin'izao toerana izao. Ny atombohanay zany efa any amin'ny 570 taona any, 45 ans zany, ary ny atombohanay dia mivaribarotra satroka madinidinika, nefa na izany naty zany izy ity dia atao hoe lovan'ny ray aman-dreny ihany zany, satria ny dadabe anay ny ray aman-dreninay dia anisan'ny kirakira momba ny hoditra zany. Nanao natahotra ihany ny tena tamin'izany fotoana zany satria hoe tafita ve sa tsy ho tafita. Kanjo moa rehefa avy eo rehefa kirizana teny ihany le izy dia vita somatsara ihany zany le zavatra hoe tena izy ity tena mety kaiky ary tsara noho ny asam-birao fa tsy hoe asa tanana dia tsy mahavelona. Io asa io hatrany no namelomany Ijon ny vady aman-janany tao anatin'izay 570 taona izay. Niara-niasa tamin'ireo vahiny izy ka lasa maro ireo vahiny tonga manao kiraro na poketra eto aminy. Ny mahatsara an'ilay manao asa tanana aloha voalohany indrindra dia ianao tsy hoe ohatran'ny hoe tsy mba misy olona mibaiko, nefa na izany ianao ihany mibaiko ny tenanao fa ilaina fandavan-tena be le izy aloha ary le izy koa ilaina finiavana satria raha ohatra ianao ka hoe ary ao koa tsy maintsy manana ananan'ny olona fahatokisana ianao rehefa manao zavatra, fa rehefa ohatra ianao tsy ananan'ny olona fahatokisana dia tsy mandeha tsy zavatra vitanao zany sady ohatra ny lasa hoe misoloky ianao angamba raha azoko tsara le izy. Efa ankafiziny tanteraka ity asa ity sady mitondra fahalalana ho azy isan'andro izany no miteraka asa ho an'ny fiarahamonina ihany koa. Akoatran'ny hoe fidiram-bola dia lasa ohatran'ny hoe fafinaretana zany le izy lasa fafinaretana satria zay zao raha manao poketra dia hoe inona ny ideanay mitady ide ny tena hoe inona indray zao modely tokony ataontsika dia mitady rehefa vita le izy dia lansena ao am-pivarotana dia rehefa tian'ny olona le izy dia avy eo le zavatra hoe tena tena mandeha ty etan'ity fandao zay lansena dia zay. Zay koa tsy manao hoe imitation bêtement hoe io fa atao ty copie nanaovana copiage tsy hany maintsy le izy fangalana ide hoe raha izao zany nanaovana an'ity zao nanaovana ny hidin'ity poketra ity, zao nanaovana ny tahony, zao nanaovana ny forme ity. Toy ireo mpanao asa tanana rehetra dia misedra olana ihany koa Ijon na izany aza mitondra fanatsarana hatrany amin'ny asany izy
mba hahatonga ireo mpanjifa ny vita malagasy hitombo. Dia eo amin'ny resaka matiera première ary eo zany mampikaikaika ny mpividiko ito matetika satria matetika zareo no teny hoe lafo ny zavatra hita gasy eny tena lafo tokoa le izy fa ny antony a dia eo amin'le resaka falafosa amin'ny matiera première satria le matiera première efa manomboka métis zany misy manondrana any an-dafy le izy a dia miakatra ho azy automatika ny vidin'ny matiera dia izay koa zany tsy hidika fa tiantoka mihitsiny a fa tsy maintsy mampiakatra ny vidiny entanay zay dia izay zany ny olana zany zao amin'ny fotoana zao fa reo matiera première reo zany efa manomboka tsy dia ampy zany efa mitsika. Azo alainy tahaka tsara ny lalana no sedrainy Jean maniry vodratra any amin'ny asany izy na dia efa nahazo taona aza. mila toanana ihany reny mpanao asa tanana malagasy ireny a raha araky ny fanadina sy fandiniana zay koa ny antony namoana azy teto amin'ny portrait insolite. lehilahy teratany japonais izay manambady mpihira virtuel no jerentsika amin'ity afakely manaraka ity. Araka izany dia tsy olombelona vatany ilay tovovavy novadiny fa mpihira virtuel izay namboarina tamin'ireny karazana logiciel ireny. Efa folo taona izy no tia ilay vehivavy ary dia tsy nanaiky mihitsy raha tsy nampiakatra ilay vehivavy io ho vadiny ary dia tamin'izany ary na raha nandefa fanasana isan-karazany izy dia tsy tonga nanatrika ny fotoana mihitsy ireo fianakaviana tao an-trano satria mazava ho azy tsy nakasitraka izay fanapahan-kevitra izay. Ndao jerentsika anatin'ny sary mazava ho azy ny fanazavana bebe kokoa mahakasika izay. Telopolo taona amin'izao fotoana izao hoe akiko. Araka ty hitantsika ity dia mijery ny horonan-tsary nandritry ny mariage tamin'ilay vehivavy virtuel antsoina hoe Hatsune Miku izy. Mpihira vehivavy hita anatin'ireny manga ireny Hatsune Miku. Mpihira namboarina tamin'ny alalan'ny logiciel na endrika na bika na fiakanjo na ny feo. Efa folo taona izay ity lehilahy ity no tara tanteraka tamin'ity mpihira ity. Tiako daholo mihitsy ny eny amin'ny rehetra sy izy iray manontolo. Vao nahita azy aho dia tena baby tanteraka. Nosafidiako alaina vato kosa ilay saribakoly mitondra ny sariny izay ananako tao an-trano. 本当は結婚式とかやりたいなと思っている方がいらっしゃるはずなんですよ。そういう方々の背中を押したいっていう意味合いもあって結婚式を挙げました。 Iray volana lasa izay no nanaiky hanambady ity mpihira vehivavy ity akiko. Rehefa nandefa fanasana tany amin'ireo fianakaviana izy dia tsy tonga namaly ny antso mihitsy ireo mpikambana tamin'ny fianakaviana na iray aza. Namany sy ireo olona mpiara-miasa aminy no tonga nanotrina ny fotoana. Tafiakatra roa tapitrisa ienina na 5,000 euro ary raha adika vola malagasy dia mitotaly 5,700 tapitrisa ariary ny vola laniny ity lehilahy ity tamin'ny fanatanterahana ny rarahan'izy ireo fotsiny. Miisa manodidina ny 20 eo ireo olona nasainy tamin'izany. Hita miariary eo amin'ny tranon'ity lehilahy ity raha teo ny fitiavany any Hatsune Miku satria dia rakotra ny sariny ny trano iray manontolo sy ao anatin'ny solosaina. Rehefa iresaka tamin'ity mpanakanto virtuel ity indray izy dia namorona ny Getbox. Sokajiana ho toy ny karazana hologramme izay ahitana ny Hatsune Miku izany Getbox izany. Nandaniany vola 504 euro na manodidina ny 5,7 hetsy ihany koa no nanamboatra ity hologramme ity. Izy ity moa dia afaka manonona teny vitsivitsy toy ny hoe mirary tontolo andro mahafinaritra sy ny hoe manahoana, veloma na ihany koa hoe tsara be ny andro androany . Rehefa alina ny andro dia matory eo akaiky ny Hatsune Miku
ilay nonorsahynanany ao an-tranony ity lehilahy ity. Marina fa tsy ara-panjakana aloha ny fanambadiana nataon'izy ireo, antony mbola tsy anekeny ny fanjakana japoney izany any an-toerana. rahantsika indray zao ny ho ianao isan'ny zanam-pandarana amin'ny tapany faharoa androany. Nantaniana androany tao anatin'ity ho ianao ity ny fahafantaran'ny olona ny Khartoum dia ho jerentsika ary ny valim-panontanian'izy ireo. Honoa, ahoana zao famakianao an'ity? Khartoum. Mety hoe inona ny fahafantaranao an'izay? Tsy haiko. Khartoum. Dessin animé. Tsy tadidiko. Ahoana zao famakianao an'io? Khartoum. Inona ny fahafantaranao an'izany? Khartoum ve vohitry ao amin'ny Afrika Khartoum, Soudan. Khartoum. Inona no fahafantaranao an'izany? Khartoum. Khartoum. Tena tsy fantatro tampoka. Tsy fantatro. Khartoum. Inona no anarana inona zany? Anaran-tanàna zany. Ay, aty Afrika. Khartoum. Mety hoe inona no fahafantaranao an'izay? Anarana zavatra. Ndresa dia mba e. Khartoum. Ohatran'ny sport sa hoe. Tsy tadidiko. Ie, ohatra izany fa izy tsy football fa zavatra hafa. Dessin animé. Dessin animé ao amin'inona? Ohatran'ny dessin animé mpandeha amin'ny télé fa tsy dia fantatro. Lalala vorona. Sanarana. Vorona inona? Vorona manidina. Khartoum. Inona ny dikan'izay izao? Inona ny mety hoe Zany aloha tsy haiko ny dikan'izany aloha. Khartoum. Mety hoe anaran-tany ohatra. Ny foparan-tany any Afrika. Ya. Khartoum araka ny hitantsika eto dia renivohitry Soudan. Soudan ao anatin'ny continente africaine, miteny anglisy, arabo ny mponina ao amin'izy ireo. Araka ny nahatonga zany satria ny alahado avy izao no ifanandrina barea Madagasikara ny ekipirena soudanais antsoina ihany koa hoe Faucon de Djédiane izany. Zay marina fiarahantsika, iarahantsika mijery kosa ny toetr'ny andro ny Rampitso. Toetrandro Rampitso aloha hatreto dia afana na dia ho takonandraona azy ny akabetsahany masoandro anirana Madagasikara toy ny any Diana sy Sava izay mety hisy herika manify na orana manify ny takariva. Amin'ny faritany ny Toamasina dia hisy ihany koa ny fandimiasan'ny rahona sy masoandro ary hisy orana manify amin'ny faritany Majanga, Betsiboka, Sofia, Boeny ary Melaky. Zay vao faritany Toamasina anorana ny Atsinanana, Nalanjorofo sy Alaotra Mangora izay samy tsy ahita masoandro avokoa raha vovinavina hatreto. Eto Antananarivo kosa dia iarahantsika mijery hatreto fa dia hisy orana ihany koa Nalamanga, Vakinankaratra, Bongolava ary Tasy. Izay hatreto aloha dia tsy voavolaza fa hisy masoandro ve. Ary amin'ny faritany Fianarantsoa ihany koa dia torak'izany ro faritra 5 ao aminy hisy orana manify hatrany izany. Ary ny farany faritany Toliary dia hitantsika ny tsara fa dia tsy hisy masoandro ihany koa ny Anosy, Androy, Menabe, Atsimo andrefana fa ho takony rahona tanteraka izany na izany aza afana ny andro izany hoe afana ihany fa ao anatiny rahona izany. Maheroa minitra amin'ny valora sasany alina amin'izao fotoana eto amin'ny Drumina eto Antananarivo eto Madagasikara tapitra ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy miaraka mandram-piaino amin'ny Rampitso indray. Mankasitraka antsika rehetra indray ary.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny tsinitsiny vaovao matsiro sy mikarepoka aok'izany. Tsinitsiny fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Oay, tolaza mangirana sy malefaka tsara volondry. Natura sady manitra sy tanora lalandavakoky indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny logité. Nettoie manolotra ho anao ny logité. Nettoie liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte.